Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 16 mey 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 17 mey 2025 amin'ny enina ora maraina. Hikorontana hatrany ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Aheraraka izany ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Tombanana ho roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra ny haavon'ny onjany eo anelanelan'i Taolagnaro sy Mananara Avaratra, anio alakamisy 15 mey. Mahazo ny fampitandremana miloko mena ireo toerana rehetra voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray, manakaiky ny tanjom-pobaomby, an'Onjabe na Air ny ranomasina. Haavon'ny onjy, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Air ny ranomasina. Haavon'ny onjy, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Manoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona ny any amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra, noho ny alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe na Hery ny ranomasina, ny any amin'ny tapany atsimo, noho ny alon-drano avy atsimo. Haavon'ny onja, hanodidina ny roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hanodidina ny iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra kosa ny any an-kafa. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, ho maina amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsokan-drivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.